Miarabatsika daholy ny lesona ianarantsika zao a dia lesona tonalité a majeur. Tsara mahalala ny tonalité majeur satria rehefa fantatrao hoe inona ny akôro anatin'ny tonalité majeur moramora kokoa aminao. Ohatra rehefa mianatra hira ianao ka misy miteny hoe tonalité G majeur le izy, dia fantapantatrao daholo hoe inona ny akôro tokony ao anatin'le hira. Ok, alohan'ny anomboana, tsara ny mahalala ny fomba fanamboarana accord majeur, accord mineur, accord diminué. Dia mila fantatra koa ny gamme majeur mazava ho azy. Ok, dia andao ary tomboka. Ny accord ao anatin'ny tonalité majeur dia accord anaky fito manomboka amin'ny ny fandehan'le izy a manaraka ny mitovitovy amin'ny gamme majeur ihany. Ok, zany hoe manaraka an'le hoe un ton daholy a, avy eo un akoatrany eo tenatenany trois makany amin'ny quatre sy sept makany amin'ny huit. Ok, trois makany amin'ny quatre demi ton, sept makany amin'ny huit demi ton. Ny mahasamihafa ny gamme majeur sy ny tonalité majeur dia ny gamme majeur note no tendrena, ny tonalité majeur accord no tendrena. Ndoary tonga dia tomboka. Ny formule ny tonalité majeur dia majeur mineur mineur majeur majeur mineur dia rehefa eo diminué dia miverina majeur. Ok, miverina octave. Dia andaory a aka exemple tsika, ohatra hoe andao atao G majeur le izy. Ok, un majeur majeur. Ok, de revue mandeha ny deux mandeha un ton de zany hoe a. Ok, ndao andeha aketo mineur, a mineur zany na ato. Ok, de b mineur de zany hoe b mineur afaka atao ato na ato. De ny trois makany amin'ny quatre demi ton dia zany hoe b makato amin'ny c, dia ny quatre majeur. C majeur de revue cinq un ton de d zany de d majeur. Ok, nada. De ny six demi-ton azvat un ton yen de zany avy eo amin'ny d a makany amin'ny e na ato na ato. De ny six mineur de zany e mineur. Ok, de revue eo sept un ton yen avy eo amin'ny e makany amin'ny f dièse ato na ato. De ny sept diminué zay no nahatonga antsika nianatra an'ilay accord diminué tao amin'ilay vidéo taloha. Dia ohatra n'izao fiteny azy. Ok, dia rehefa avy eo miverina octave G. Ok, majeur. Ok, mineur. Mineur. Majeur. Majeur 1 de revue mineur diminué majeur. C'est ok, c'est une 1 majeur 2 3 mineur 4 5 majeur majeur 6 mineur. Sisa le atao hoe relative minor moa fiantso anazy ny amin'ny anglais teny anglisy na minor relative. Ok, de revue sept diminué de revue ny huit moa verina any amin'ny octave. Ok, zay ndao tsika aka exemple ray farany a de nareo amizay ny afaka manao ny exercice tianareo. Ndao c majeur no atao. Ok, c un 2 mineur de un ton C à D des années D mineur. Ok, de
De avy eo un temps ndray makany amin'ny 2 makany amin'ny 3 e de ny 3 araka ny anarantsika teo mineur. OK. Avy any amin'ny 3 makany amin'ny 4 demi-temps de izany e f de ny 4 majeur. OK. 5 majeur ihany koa avy amin'ny f un temps makany amin'ny de g majeur izany. Trevio 6 un temps rien G makanem A den 6 mineur. OK. Trevio 7 un temps rien zane 6 makanem 7 un temps A makanem ni B ni 7 diminué. OK. Treva tapra mozea verna octave. OK. Sei de enar zay mampiasa koro hafa tsy akory moa zany tedava tonalité hafa de andramo amin'izay le izy hoe inona daholo ny akoro anatiny fantary le formule. OK, mila malala gamme majeur de revue mila malala le formule hoe majeur mineur mineur majeur majeur mineur diminué. OK, enereo le fois de mastoe.